Miraba tum clasi tum kvav tunga sueto mi fandarana alalino, era un om ni sampana fa palalambo voni kulu. Bizin, iriwa sa fita javan bula reja, tsi misi vandesan ya mi fanza kan, am nieja sini abasa miaf, rubrubi zuet Madagascar anke i chin. Si a jamar nu tak nuet vora masuin tsuni, on ya tonju pano politik, mana pa i fan, na tup na jak chambuni zanue bizin am bula tabaj, oku si revelu mani ulcu jamar, pane fef, si reu mana na far pienana antun, hari a jam nirum tad ni arapaka isan anju, Bizna na ser, ten so vouan, maru ina na la keli, ulam tangur ngurin, fa presa tisa kenyam sisin, pano bizna am kira kira vula antap tisa maru, metu am miliara ian cu isan anju, bizna fiar, bizna vula men, bizna deviz, bizna fundaia cham, bizna ulmbel la stiplom, arun ftova piadin, ala linu am niti anuiti, andoiara cam nea din denia na la keli an ofana diadina mumbiru bizna karazanin, malazen antuiran. Analakely, point kilometrik 0, marche fiangan lalapirinena maromaro ary toerana iangan'ny biznes samihafa eto Antananarivo. Mampalaza Analakely ny kianjan'ny 13 Mei, nipoiran'ny hetsim-bahoaka samihafa teto amin'ny firenena, ankoatr'ireo fahatsiarovan'ireo isan'ny manaitra ihany koa ny fisian'ny tsilolo-drano manoloana ny lapan-tanàna, eo ihany koa ireo mpivarotra marobe mifanaretsaka mitady vola. Samy manana ny amidiny izy ireny. Etỳ Analakely kosa ny kianjan'ny bizina iveloman'ireo olontsotra, mpanao afera, ao ireo karazan'asa tsy hitan'ny maso mivantana ary tsy dia miseoseho loatra na dia iveloman'ny olona anarivony etỳ Analakely. Fa inona no atao hoe bizina? Voalohany indrindra aloha zany a, raha vao miresaka hoe bizina ianao a, dia dikany sesany a, dia tsy ara-dalàna ilay izy, tafiditra ao anatin'ny secteur informel ilay izy. Vao tonga eto Analakely eto amin'ny avenue maromarina kokoa, tazany maso avy hatrany ireo fiara maro milahadahatra. Manodidina ny 500 ny isan'ireo mpibizina fiara efa niasa raha ny eto Analakely no resahina. Tsy mifidy na lehilahy na vehivavy na tanora na antitra, samy mpivavy ety iray isam-bolana kosa no tonga eto Madagasikara mitondra fiara okazion miisa 800. Amin'ny ankapobeny fiaramanodidina ny 500 hatramin'ny 200 isan'andro no amidy ety ary 800 n'izy ireny no avy any Eropa. Manodidina ny 5 tapitrisa ariary hatramin'ny 20 tapitrisa ariary kosa no vola ilaina amin'ny fampidirana ny fiara iray maloha ny hatongavany etỳ Analakely. Vola ny kirakirainy etỳ raha ny resaka bizina fiara. Aloha avy hatrany ny vola fa tsy misy mandray saika ireo mpibizina ireo rehefa araikitra ny sera. Le saika aloha zany atahorana satria betsaka loatra le saika sans provision zany hoe dikan'izany le hoe tsisy vola le olona any amin'ny banky. Nefa izy mividy an'ilay alina dia aleo aloha tsy mandray an'ilay seka aloha zany raha tsy olona atokisana satria ianao tsy maintsy raha ohatra hoe seka zany zao ohatra zao dia tsy maintsy manontany an'ilay banky ianao raha andresaka aloha hoe ho any amin'ny gestionnairany ianao hoe misy vola avy eo sa tsisy vola manambola avy eo io olona io amin'ilay seka ka bien zany ilay seka zany ohatra ny tsy dia mandeha tsy mety zany ilay olona mivarotra tômôbily ety fa raha hoe olona tena fantany hoe io olona io ohatra hoe akaiky an'azy a dia fantany hoe olona tsy io ka manambola dia tsy manana an'azy mandray seka. 13 andro ny ambonin'ny sambo ireo fiara efa nampiasaina tonga eto Madagasikara ary manodidina ny 200 sy arivo euro ny volan'ny fret aloha rehefa tonga eo amin'ny seranany Toamasina ny fiara. Eo amin'ny folo hatramin'ny 15 andro eo kosa ny fahamoahana azy avy ao Toamasina, izany hoe eo amin'ny 15 andro eo ny fiara iray vao tafavoaka. Sehatra iray tsy ara-dalàna ny fivarotana fiara efa niasa eto Analakely, mahagaga nefa misy ny vola alohan'ireo mpibizina ireo amin'ny fanjakana toy ny droit de parking sy ireo maro hafa. Zay kosa aloha tsy maintsy aloha ny droit parking na ny commune kosa aloha zany alohanay satria zay zany le mba ohatrany hoe mba hetra zany mba tokony ohatrany hoe mba andraikitra tsy maintsy ataonao zany alohanay zany efa mifanaranatra amin'izay dia 5000. Ny assurance
manao fizy teknika ianao efa hoan'ny mandray vola amin'ny fanjakana amin'izany ety miparkina isan-kerinandro malany 30 000 ianao 60 000 fa volam-panjakany zany bahay mandoa isan'andro tikely mbola tsy misy zao satria la firenena koa tsy milamidama dia tsy maka tikely zareo fa andoa fotsiny 5 000 par jour. Lasa bizina ihany koa arak'izany ireo mpiasan'ny kômina na ireo olona hafa mpitaky vola isan'andro ity. Hatreto izany tsy hay hoe aiza dia mankaiza ny ankamaroan'ireo vola ireo, nefa hariva ariary isan'andro isaky ny fiara iray no alohan'ireo mpibizina amin'ny kômina. Izany hoe raha eo amin'ny fiara 15 isan'andro no milahadahatra eto Analakely dia tokony hampiditra 5,000 sy 5,000 tapitrisa ariary isam-bolana ao amin'ny kitapom-bolan'ny kômina izany raha kely indrindra. Vola amina miliara no kirakirain'ireo mpibizina ireo rehefa mandeha ny tsena. Isany mampiavaka ny bizina fiara ety Analakely amin'ireo fiara hita eny amin'ny magazay amin'ny maha-bizina izay afaka miady varotra ireo mpividy. Samy manana fomba afaka ny tombony anefa ireo mpibizina ireo. Le izy loatra ny asa retsaretsa zany tsisy hoe makatombony be fa na miasa brao ary ianao rehefa mihinana kely dia izay fa tsy voatery hoe misy vola be ty ny olona retsaretsa zany mieritreritra hoe vola be la tômôbila tsy izay mihitsy lay fa ohatra ny asa retsaretsa indraindray misy mety indraindray tsy misy mety ohatra naoka ety zao tratrany taolana izy indraindray tsy mety zany la afera la taolana tiako lazaina zany tsy mety la tômôbila nefany fidina misy fahavoazana be fa misy a rehefa mba sendrany tsara anao dia mba mihinana any amin'ny 5 000 any ohatran'izay fa tsy mihoatra an'izay aloha zany indraindray tsy mihinana mihitsy fa maty antoko arika. Mety ho tranga amin'izao ihany koa nefa ny hoe tsy tetỳ Analakely na ilay fiara amidy na ny taratasin'ilay fiara fa karazana tambazotra no apetraka ety dia antso an'ny telefona no miainga mandrindra ny fivarotana rehetra. Ankoatr'ireo fiara bonne occasion dia miodikodina ety ihany koa ny fiaran'olontsotra maro. Afaka aminao izany avokoa izay teanao izany. Ity fiara marika Ford Sportero ity izao ny lafo indrindra tamin'ireo fiara hita eto Analakely tonga tamin'iny volana ambony iny fiara izay mitetina 1 000 000 ariary mahery. Le vidin'ny tômôbily ity zany a arakaraka le anehany misy any resantsy zany izy ny 2012 13 ohatra zany dia tafaka hatrany amin'ny 500 million 400 million ireny 4x4 ireny. Dia le ambany indrindra ity zany misy anao mahazo anao 30 25 fa zany tômôbily zany kosa aloha presque misy amboarina be daholo izay zany ireny. Raha mitamitamy 5 taona lasa tsy mandeha ny bizina fiara eto Analakely raha ny fanazavana no omen'ireo mpibizina. Teo aloha raha toa ka manafatra fiara miisa folo ny ankamaroany amin'izy ireo anatin'ireo volana, 3 sisy izany ankehitriny ny fiara iray izay tsy mihoatra ny ray volana ny fivarotana azy noho ireo vola be miodina ety ireo mahazo antoka ireo mpanao bizina ety fa tsy misy afaka manalaza ireo ety. Fony Andrajoelina ny ben-tanàna Antananarivo no nisy fanesorana farany azy ireo. Nay zao tômôbily nay le nanay le tsisy soratra vendre reny fa mipetraka fotsiny ohatra azonao dia mandoa zay mitonga eto zay amin'ny valo miala eto zay amin'ny dimy na ohatra zany dia kôtu zany fa efa mandoa efa 8 000 zay parapariva ny andro azonao karaha okotabai ny alana eto zay izy any amelanaio fivondronanao tsy tsisy tômôbilia tsy nangetra fa zay mitsisy ale fivondrona fa rehefa tairina ohatra nefa reo dia ireo indray naniraka aneto aloha manapitabakely aloha ray andro ro andro telo andro eritreritra analany ndraiky izy tsy voalany mihitsy raha ohatra hoe tômôbily izy hoe alana fotsiny soatra vendre dia inona ry ny ataonao ohatra ny olona tena citoyen miatsena ngizy dia sdc rehefa tonga ny fivondroana dia mingotan'ny akizy tony mingotan'ny olona tanao zay mahatonga ny rejereo vantouze daholo rehefa tonga izy dia dia mipirony dia ohatra nyireny hoe olona petseny ireny tsisy nyinona azonao atao. Mikisaka kely ato ambadiky ny avenue karazana bizina hafa indray no hita sy tsoviana amin'ireo izay mpandalo matetika ety Analakely. Teo aloha fiara maromaro no mitandro zotra ety voarary izany ankehitriny saingy ireo fiara no tsy hita fa ireo mpibizina mbola manohy ny asany soa matsara. Eto ampitan'ny Shoprite ireo isan-karazany no mivelatra eto. Eo ihany koa ireo olona mitaingina moto, eo ireo izay mijorojoro misarika ireo mpandalo ary milaza fa mividy volamena. Bizina volamena efa nitoanany maro no nisian'izany teto Analakely. Tsy nisy tetina ilaina antsary sy feo avokoa ny ankamaroan'izy ireo ankoatra ity lehilahy iray ity. Efa 2 taona nanaovana bizina volamena teto Analakely niova ny endrika nisehoan'izany taty aoriana tomba maso ny zava-drehetra miainga ity. Varotra vidy volamena teto Analakely 2 taona zao ny teto dia zavatra mitsanga aloha izany nenay ty efa asa dia tsy maintsy manao satria izay tsy manana asa akoatranyity dia misy izany ny fisamborana dia ty hoe tsy manana taratasy nefa izay tsy afaky ny tsy asa dia miasa foana aloha izay aloha atreto fa izay tsy anisan'ilay voasambotra dia zany rahava hoe misy misambotra dia mandeha izay. Tsy voaelako varotra volamena miisa roa ny voasambotry ny polisy
Bizina volamena manodidina 550 no hita eto Analakely. Vitsivitsy ihany no hita eto amin'ity toerana ity, maro amin'izy ireny no mandehandeha eraky ny avenue. Enina alina ariary hatramin'ny 7 alina ariary ny grama ny volamena ity, ary ny 500,000 mpivarotra no olona sahirana namaika vola. Tamin'ity taona ity ny volana septambra lasa teo, nahitana fiakanana izay vidin'ny grama ny volamena bizina izay, ary nahatratra 5,000 sy 6,000 ariary. Miovaova araka izany ny vidin'ny volamena ity, ary samy manana ny fangalan'ny tombony ireo mpibizina ireo. Le fantovana vola zany ainao ihany fa ny patro zany ity enjikenjehana be. Patro le ohatra hoe mpantovy vola e. Le mpantovy vola zany azonao gasigasy sahirana ihany koa ne le mividy ety fa tsy hoe misy hoe karany. Zay aloha zany ny fahafantarako azy atreto fa za tsy mbola nahitan'izany karany zany. Ah, gasy ihany ny tompony vola ity mampiasa vola kely. Raha ohatra za zao manana 500,000 dia mba mividy a deo karana. Raha ohatra hoe raisiko 300,000 dia mba metiko 325 dia mahasia kanty azy. Azay mifandeha an'le benefisy. Raha ohatra hoe raikitra zany le entana. Zay koa ny miady tsara, miresaka tsara amin'ny mpividy, le mpivarotra. Hoe ahoana ray mety ve ty sa tsy mety? Dia miteny izy hoe mety. Dia izay ny afaka mitady vola. Eo amin'ireo mpinamana ireo ihany ny afaka maka vola. Misy 500,000 fa misy entana ve? Dia zarana ny benefisy avy eo. Maro ny gasy mpanambola be tompony ketrika ity izany hoe patron be ary mampiasa olona maro be izy ireo manangona volamena ity. Misarika olona, mividy, mivarotra izay voavidy ary maka tombony. Izay amin'ny ankapobeny ny asan'ireto mpibizina volamena ireto. Raha ny fanadidiana natao, manodidina ny 5-50 grama isan'andro ny voavidina lafo mpibizina iray. Izany hoe isan'andro raha toa ka 5,000 sy 6,000 ariary ny grama, farafabetsany rehefa mandeha ny tsena, mitondra 5,000 sy 7,000 sy 7,000 ariary mody ny mpibizina iray. Aote Antananarivo le renivohitra manerana ny tanàna basikety ndreo akamo vidina tolotra korfanja. Etsy ankilany, isan'ireo bizina hita eto amin'ny avenue Analakely ihany koa ny bizina vato sarobidy. Eto amin'ity toerana ity indray ny fivondronan'ireo bizina amin'izany. Mitsitokotoky sy miparitaka izy ireo, hany ka tsy fantatra mazava ny isany. Ny vato tsara toy ny beryl, emeraude, ny safira no tena mandeha ety Analakely. Vato samy manana ny vidiny ihany koa izy ireny. Iny zany miakina amin'ny qualité any ihany. Misy le prix-n'ilay vato moa ko tsy dia voafetra zany izy io sotra ny volamena. Fa misy zany atao hoe 1,000,000 grama, misy 5,000,000 grama. Rehefa tena ratsy izy mety hoe 500 frera ny grama ohatra izay miakina amin'ilay qualité. Manodidina ny ray etsatra amin'ny ray tapitrisa ariary ny grama amin'ireto vato tsara hita ety Analakely ireto. 20,000 ireo vato tonga eto no avy any avaratra, andilamena sy lakaka. Samy manana ny asan'ireo mpibizina vato ety Analakely, na dia voasokajy ho mpibizina vato avokoa aza. Misy ireo demarcheur, mpanera ary misy ireo mpanambola mivarotra ihany koa. Raha ny fanadidiana nataonay manana fikambanana ireo mpibizina vato eto Analakely ary manodidina ny 700 mikambana ao anatin'io fikambanana antsoina hoe GOMDMU na ny Groupement des Opérateurs Miniers pour le Développement de Madagascar. Tsoro ara-pazakana tena ara-pazakana zany ty fikambanana ity. GOMDM eto Analakely any misy ny fobe fa vao mitady trano. 3 mois angamb'izay nitsagana an'ilay fikambananay. Toy izao ny karatr'ireo mpikambana ao anatin'ny GOMDM. Izy ireto izay tsy mbola manana trano ivarotana, izany hoe tsy mandohetra. Azo lazaina fa ara-dalàna ary ve ireo izay mivondrona ao anatin'io fikambanana io. Izy ireo izay milaza fa ho ara-dalàna ary tsy ho tokony enjehan'ny lalàna. Tsisy fanjakana manenjika anay izany aloha teto satria tsy hitako hoe inona koa moa ny tokony antony an'izay fanjakana anay satria gasy ohatra ny gasy rehetra izay manana mivelona amin'ilay asa. Satria fantatsika tsara fa vitsy dia vitsy ny fonctionnaire eto Madagasikara. Tsara raha hoe mba misy olona mamorona asa. Mba izy ihany mamorona asa ho an-tenany. Ho an'ny amin'ny reprenena izay navelan-drazantsika ho antsika eto. Navelan-drazantsika ho antsika ny ty arena ity fa tsy navelan'izy ho antsika koa rehetra. Bizina iray isan'ny baranany ihany koa ny resaka vato sy ny volamena eto Analakely. Malaza fa manomevahana ny fanendahana sy ny vakitrano izany. Tsy ilana karapanondry na fifanarahana antaratasy rahateo ny fifampivarotana ety fa avy hatrany dia tisinday. Matetika ireo maimbola no mivarotra volamena ety. Aiza ho aiza araka izany ny fandraisana andraikitry ny fanjakana amin'izany. Fa lasa azy lahy zoma tsena mitatasika. Tsena be iray janoarana eratany ny lazanya. Somary misaka kely ny antsaha vola sy ny manodidina hatrety akaiky ny garan'ny Sorano, bizina afandray ny fanakalozana vola vahiny. Vao mandalo ity olona tsotsotra fitafy maromaro, 5 farafahakeliny no miantso moramora, manantona raha misy vola vahiny atakalo.
Manacare vreo dolară, tăia. Manacare vreo dolară. Nu-i șoza, vei? Tsy misy taremarika mazava momba ny tena isan'ireo mpizina manakalo vola vahiny. Ireo mpanakalo devizy eto Analakely tsy mifidy ihany koa na antitra na tanora na vehivavy na lehilahy. Bureau de change kely mandendeha izy ireo, manapetra bolany amin'ny banky, misambotra mpanjify any am-panidinana mialohany hidirana any amin'ny banky. Toerana tsy dia lavitra ny banky no misy azy ireo. Toa ity vehivavy iray ity izay efa 50 taona nanao izany bizina izany ary manodidina ny 100 hatramin'ny 8000 euro ny vola atakarina ity isan'andro. Izany hoe mety hikirakira vola 5 na 10 tapitrisa ariary isan'andro ny mpanao bizina iray ity rehefa tena mandeha ny tsena. Io arakaraka izay mpanakalo vola ka fa ny vola entina moa tsy misy fahavonina ihany rehefa hanakalo vola fa hoe izay arakaraka hoe ny olona hanakalo vola. Indraindray zahay manakalo 1000 indraindray 500. Tanao koa moa tsika zao anatin'ny periode crise be tsika zao. Indraindray zahay manakalo 1000 na 500 euro na 1000 euro na 2000 euro arakaraka rehefa misy client satria tanao manko izy misy periode mihitsy le fanakalozana indraindray misy vazaha amintsika ty be da be ny mpanakalo fa ohatran'izao no mbola crise dia tsy dia misy firy 3000 euro anatin'ny ray andro. Mampametra mpanontaniana hoe aiza ny vola anakalozan'izy ireo izany vola be izany. Tsy mitondra vola miaraka amin'ireo mpanakalo devizy fa any amin'ny banky ny volan'izy ireo. Izay izany tena marina tsy dia mitondra vola satria eto hitanao efa Antananarivo fa any amin'ny banky le vola fa rehefa misy client zany dia alaina le vola dia atakalo. Ohatran'izay dia le ro koa zany efa misy olona fampaka anazy koa eto Analakely eto any aterana azy efa saky ariva. Tsy mitsahamitombo ireo mpanao bizina devizy eto Analakely. Amin'ny ankapobeny, 70%n'ireo olona manakalo vola ity ny teratany vahiny. Tanàna kosa ireo tompony andraikitra amin'ireny mpanakalo vola ara-dalàna ireny na bureau de change. Vovetaveta ny asan'izy ireo raha ny fanazavany. Anay efa manana chance roa ilay izy a mpamblocage anankiray ho anay satria izay a mandoa tosika fiscalité mandoa tosiky droit any amin'ny fanjakana zareo a tsy manana tsaikotsaiko zay zavatra lohany a fantatra aloha de hoe tsy manana zavatra loha izy dia zareo a afaka mametraka prix ambony par rapport amin'ny anay dia izany hoe maniraka an'ilay olona andeha ho any foana ilay izy kanefa ny différence hoe izay manana charge aloha isam-bolana zareo tsy manana donc izay tsy afaka nifaninana amin'izareo mihitsy amina resaka cotation. Mangataka fiara-miasa izay amin'ny fanjakana aloha voalohany indrindra sy izay autorité afaka miara-miasa aminay manala tsy hoe manala an'zareo ilainay aloha zareo hoe mialy satria manimba ny tsenany ara-dalàna. Nefa tsy vitanay koa ny manao an'ilay izy fa tsy maintsy hoe fanjakana ihany manao an'izay zavatra izay. Manodidina ny 100,000 ariary hatramin'ny 300,000 ariary ny korin'ny euro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Miovaova isan'andro izy io ary miampitotongana hatrany lanjan'ny ariary. Etsy ankilany, ny fisian'ireny bizina devizy ireny izay misy fiantraikany betsaka ny amin'ny toe-karena raha ny fanazavan'ny mpahay toe-karena iray. Rehefa informel ilay izy dia tsy miditra ny mandalo amin'ny mida izany a ny fandehan-javatra fa dia miodikodina eo anatin'ilay hoe Analakely teneninao zany izy miodikodina eo ihany le izy zany fa tsy midina amin'ny lalam-baritra ara-dalàna. Fiatraika amin'ny voalohany aloha dia mety mampiroborobo ny tsy fisian'ny devizy ara-dalàna mivoaka amin'ny banky sy ny olona efa autorise zany izay rehefa tsy ampiny eo anatin'ilay anao dia tsy maintsy mikaroka ny olona any amin'ilay tsena maiziny dia tsy fantatra mihitsy zany ny tena cours réel an'ilay change. Dia miankina amin'iny izany ny vidinentana vidinentana rehetrarehetra eny an-tsena izay amidy amin'ny consommateur izany. Na miteny rehetra nahitanandreo vola be 1 miliara ariary mahery ny ampy vola vahiny hatramin'ny 3 alina euro tratra ny zandarimaria pirenena ka izay nalefa ny atsimo anaovana aferam-bato. Voalaza fa teny Analakely no nanankalozana izany. Ireny vola ireny izay sady tsy nandalo amin'ny fitantanam-bolam-panjakana no tsy mandalo banky. Malemy ve sa tsy afa manoatra noho ny adirin'ireo karazana afera sy bizina momba ny devizy eto Madagasikara ny fanjakana malagasy. Rehefa nosamborina dia noafana noho ny fisalasalana ireo teratany Indo-Pakistanais roa sy malagasy 5 indray petsapetsa amin'ireny fotoana ireny. Ireny volabe ireny izay nambara fa hoe nampidirina ny amin'ny banky foben'ny Madagasikara.
bizina fiary iveloman'ny olona anjaton'ny maro, bizina volamena sy vato izay kirakirana vola amina miliara ihany koa, bizina devizy ivelan'ny banky sy ny bureau de change narahantsika teo saika ireo olona manambola sy mpikirakira vola be miantsehatra amin'ireo asa ireo sy manjifa izany. Tsy diso anjara ihany koa nefa ny sarambabe bahoaka, ny mpianatra, ny olontsotra. Misy bizina mahaliana ny olondrehetra ny Analakely dia ny bizina finday sy ireo kojakoja amin'ny resaka teknôlôjia. Ireo mpanao bizina mivarotra sy mividy ireo fitaovana mifandraika amin'ny teknôlôjia vaovao no tena maro anisa eto Analakely amin'izao fotoana izao. Mampiavaka ny bizina finday ity dia ny fisian'ny vondrona roa mazava tsara, ireo mpivarotra entana marika tena izy izay tsy manakalo fa tisinday vola ny sandany entana, ary ireo mpivarotra entana alatahaka na kopi izay sady malakalo no mivarotra. Eto amin'n'ity toerana ity no misy ireo mpivarotra finday tsy tena izy na marika alatahaka na sous licence. Ne nemo zany telefona toy ny misy olona zany a otrany fa io mitso marché iana ny voka simitra eto amintsika izy a makany velatra somaketo dia mitondra ny telefona mitso no antpiveloman zany otrany mampiasa vola iana izy dia mizara entana aminay izy io ian concours efa veo otrany misy fatarana kely olona panatretana aminay a dia misy andreo sinoa be rikareo a miantso anay rehefa mahatonga rehefa azy izy. De izay zany efa mahazo prix manokana mahitsiny a amin'le fakana entana ao amin'ny zareo satria izay mbola hivarotra. Zany hoe raha ohatra zao misy telefona anakiray Android a amidiny zareo 700 000 izy ao amin'ny vitrine, de izay zany raha mena anazy meny prix 500 zay, de izay mivarotra 600 zany hoe milatsaka amin'ny prix an-dzareo zay, zay no azona culon eto. Zay mahatonga ny olona hoe aty aminay ny tena mandeha metsena mividy entana. Zany hoe raha ohatra zany zavatra alainay 500 000 a de amidinay 550, 575, 600 000 ohatr'izay le tombatsa alainay amin'le izy. Finday vita sinoany ankamaroan'ny hita eto, manodidina ny 2,000 ariary amin'ny 2,000 ariary ny vidin'ny finday eto. Raha ny endrika ivelany sy mifanalavitra amin'ireo marika tena izy ny entana amidy, na finday na solosaina na fankatsary, misy ireo vaovao ary misy ireo efa avy nampiasaina. Misy mpitondra entana raha ny fanazavana saingy malaza ihany koa fa misy amin'izy ireny no entana halatra, mitombona tokoa ary ve izany? Ny tsikaritra tetỳ an-toerana aloha misy amin'ireo finday hita ety ny tsy misy chargeur, tsy misy nininina miaraka aminy, tsy misy taratasy fifampivarotana na faktura ihany koa fa resaka ambava sy adivarotra ambava no atao, dia raikitra na tsiraikitra avy eo. Anjatony ireo mpibizina finday mijorojoro ety raha toa ka anarivony kosa ireo tena mivarotra mamelatra latabatra kely ety Analakely sy ny manodidina hatreny Sotry. Miainga amin'ny finday faran'izay mora hatramin'ny finday faran'izay lafo. Nandritra ny fotoana nanaovana efa niadadiana tety, misy mpibizina mivarotra finday 5,000 tapitrisa ariary. Manana patron mpamatsy zay zany hoe zavatra madio zay ny amidy aty, tsy hoe alatra sanatsy hoe misy mivoaka ny vina zany le patron anay, satria raha zay aloha mbola tsy mataka bidy amin'ny frais mandroso miverina fa misy lehibe fa matsy anay. Lafo indrindra zany misy hatramin'ny 15 000 eto ny iPhone 6S 6 Plus 15 000 dia faramora hitanao ety na 5,000 raha mahazo telefona ety. Eto amin'n'ity toerana ity no misy ireo mpivarotra finday avolenta marika tena izy ary amin'ny vidiny tena lafo dia lafo, manodidina ny 4,000 ariary hatramin'ny 3,000 ariary ny vidiny finday hita eto Analakely. Miankina amin'ny eo ampelatanana kosa anisan'ny finday hafanan'ireo mpibizina ireo. Misy ireo izay manafatra folo ao anatin'ny iray volana, misy ihany koa anefa ireo izay mahavita manafatra 50 raha toa ka folo amin'izay farafabetsany ny lafin'izy ireo ao anatin'ny herinandro. Raha ataony katsika tsotsotra, raha mahalafy finday avolenta folo amin'ny vidiny 4,000 ariary ary mpibizina finday iray mitondra 4,000 ariary mody izy ao anatin'ny iray andro. Tsy ferana nefa ireo mahalafo mihoatra an'izay, izy ireo anefa tsy mandohetra no tsy mandohpatanty ihany koa. Ahitana lesoka ale amin'ny lafin'ny mpanjifa satria tsisy fiantohana zany eto hoe tsisy garantia zany, tsisy fikarakarana manokana ho an'ireo le izay mivarotra lazaitsia hoe eny elakela trano angamba ny azo filazana azy la hoe ireo informel de manimba ny atao hoe formel zay satria ny formel foana ny fantatry fanjakana hoe mandohetra na mandoha TVA zany amin'izay droit tokony aloha amin'ny fanjakana rehetrarehetra zany dia formel foana no mizaka an'izay, fa ny formel zany a dia eny elakela trano iny izy dia efa mahazo tombony amin'ny rehetrarehetra, dia izay zany mba tokony jerevy fanjakana akaiky
de mba mampitovy soan'ny formel sy ny informel zany. Ny formel zany miezaka manara-dalàna ary mandoa atsaka ny sendava zay ny droata tavy fanjakana fa zareo tsy mandoa an'izay. Tsy afaka manao na inona na inona ireo mpivarotra ara-dalàna. Ny zava-misy hoy izy ireo na ny fanjakana amin'ny alalan'ny kominina sy ny ministeran'ny varotra aza mijery fotsiny. Raha ampitainany ny hoe sady misy ny mpanao bizina no misy ny mpivarotra ara-dalàna dia mazava fa maloto ny fifaninanana ary sempotra ireo malagasy manangana orinasa madinika amin'n'ity sehatra ity. Falasa azy lazoma tsena mitatasika tsena be iray tsy anoarana eratany ny lazanya eratany ny lazanya. Falasa azy lazoma tsena be mahoraka tsy ireo ihany nefa ny bizina malaza eto. Ankoatra ireo bizina voalaza teo aloha nefa misy ihany koa ny bizina maizina amin'ny andro mazava, izany hoe bizina mandeha saingy bizina mangina, hifanarahana mangina, adivarotra mangina, mandalo dia miserana dia mitondra. Bizina olombelona, mpisera sipa raha atao amin'ny fitenin'ny tanora. Tsy ireo mpivaroteny izay efa saika fantatrareo rehetra amin'ny velona etỳ Analakely no resaka eto fa vehivavy tanora miady tsy mijorojoro saingy tsy lavitra etỳ ihany koa. Mpanera no miditra an-tsehatra ary antso an-taribi no ifandraisana. Bizina vehivavy mihira vehivavy aloha mihavazany bizy mamapelaka koa izy sady pelaka ohatra zany be de be mipandy ambanyeaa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 
Eto amin'ity toerana ity no malaza misy an'izay bizina olombelona izay, bizina vehivavy, bizina pelaka ary ihany koa ireo izay mitady zaza tsy ampy taona. Tsy misy mijorojoro eto saingy rehefa misy manontany dia misy olona entin'ireo mpibizina ireo. Amin'ny andro atoandro ny resahany eto, rehefa anontanian' izany anefa mikombombava ireo rehetra manodidina ity. Fa antsoina mpanao gazety nanao fanadadiana ihany koa no avy hatrany dia sendra ireo mpanera tamin'ny fotoana nanangonam-baovao tety. Vetivety foana dia niala tety ireo mpiantsehatra amin'izany izay miandamy ambavy ihany koa. Matetika hatramin'ny volan'ny etsiny no miodina amin'izay bizina olombelona izay ka isan-jato no azon'ny mpanera, miainga amin'ny 500 ariary kosa ny maky ireo mpivaro tena tsotra. Ny farana teo anefa ny resaka bizina eto Analakely, ankoatra ny resaka bizina olona misy hatramin'ny bizina diplôma santoka ity, na diplôma bakalorea io na diplôma eny amin'ny ambaratonga ambony. Manomboka eo amin'ireo 6,000 ny vidin'izany ary eto amin'ity toerana ity no malaza fa itoeran'ireo mpibizina ireo. Le izy mitombona tokoa le manao dia bizina diplôma fa le faritra ny tsy hita mazava hoe aiza ho aiza ety Analakely. Ny ankeninay zany dia ohatra ny hoe mandehandehary zareo manao an'ilay izy fa tsy voatery hoe hipetraka amin'ny toerana tokana. Ny avy teo amin'ny 3 volana mahery teo izahay agnamo nanao an'ny zavatra io zareo dia efa miparitaka be ety Analakely koa ilay feo. Teo amin'ny 3 volana izay no lalaza izay resaka bizina diplôma izay teto Analakely. Ahitana diplôma santoka avy amin'ny oniversite mpanjakana sy ny oniversite tsy miankina amidy ety raha ny fanadadiana nataonay. Adiaka fiantsena no ataon'izy ireo ary miampitampita ireo mitady diplôma. Tsy mbola arety ety no hoe misy tratran'ny polisy, tsy mbola nisy ihany koa ny fanadadiana miainga mahakasika izany. Araka ny fitantaran'ireo mpisera nefa dia mitovy tsy misy anavahana amin'izay diplôma tena izy ireo diplôma santoka ireo. Ireo karazana bizina eny Analakely, ny lalàna ny tisinday ny manjaka ary tsy misy arakaraka. Ny ombonan'izy ireo dia ny hoe azo atao ivelan'ny rafitra ara-dalàna rehetra ny bizina miainga ety. Noho izany, maro ihany koa ny tratran'ny fisolokiana, ny osika sy ny fisandohana samihafa. Manoloana izany mahatsiaro tsy afa manoatra hatramin'ny mpitandro ny filaminana. Maro ny olana eny fa raha ny fanandrifony andraikitra sahaninay izany a dia hita eny ny resaka osika sy fampiasana osika. Misy koa ny resaka fibadiam-pitoka isany. Manaraka izany resaka fisolokiana avoleta na ivaleta raha mety ny teny an'izay zavatra izay, fakana vola tsirary. Ireo izany no matetika fitranga miverina eto aminay eto tonga ety ny olona niara-mbona na niara-pahavoazana amin'izany mitory.
mampametra-panontaniana ny antony tsy hanesoran'ny tompony andraikitra ireo voalazan'izy ireo fa tsy ara-dalàna ireo. Betsaka ny efa voasambotra anay amin'izy ireny fa ny tena sarotra anay manana profondizy hoe alatra la zavatra na hoe mpandray alatra ry zareo na manao ny alatra amin'ny vatany ka eo zany dia ilana fiara-miasa feno ho antsika mampiasa n'io toerana io satria io fitoerana na resaka varotra na resaka fandrarana na resaka fitantanan-draharaha nyzany Analakely zany. Betsaka ny antony ny azo lazaina eto de mila ary zay ny anentanana ny ratsy manjakaika rehetra amin'le sehatra fanenjehana fandikan-dalàna. Voalohany any Analakely fantatsika fa nyretrarehetra tompony io ho an'ny azo lazaina amin'ny teny an'izay zany a ho anay mpanenjika ny fandikan-dalàna. Zay zao eto Tsaralana manao eto anivon'ny polisy misy koa ny eo Analakely komisaria boriborytany voalohany. Misy koa nefa ny polisy eo anivon'ny faritany afaka manao eo koa ny sehatra sokajy hafa misy ny gendarmerie afaka manao eo misy ny polisy de mine raha resaka le fandrarana arena kibonytany resantsika teo na vato zany na vatosoa na volamena de afaka manao eo daholo. Miteny ianao hoe inona ny antony fototra tsy hafahana manala andry zareo mifanadiovana misy isan'andro isan'andro fa mifandotoana koa misy isan'andro isan'andro mba tsy tenenako hoe mihoatra de andeha faritako hoe 50 isanjato na 50 isanjato n'ireo olona tratra ireo ny de manao an'la sehatra informel tenenitsika ireo ny velomany zany hoe tsy fisin'ny asa zany goavan'izay ary olana lalovan'ny tanora na navita na tsy navita fianarana la zavatra zay. Le fandrindrana koa zany eo amin'ilay tompony andraikitra mahefa tokony homafisina bebe kokoa fa mbola tsy misy matotra zay fandrindrana ny ratsy mangaika rehetra zay. Fantatsika fa tompony andraikitra am'izany eo amin'ny fiadinan'ny tanàna ohatra anisany zahay atao amin'ny sehatry ny filaminam-bahoaka anisany etsetra etsetra. Arak'izany misy olana ara-drafitra efa mafiorina ka mahatonga ny firoboroboan'ny sehatra tsy ara-dalàna. Fampiankina ny asan'ireo tompony andraikim-panjakana rehetra manomboka amin'ny ministeran'ny varotra, ministeran'ny fitsinjara-pahefana, ministeran'ny filaminana anatiny hatramin'ny kommunina Antananarivo renivohitra izay tompony andraikitra voalohany eto amin'ny tanàna Antananarivo. Manidy varavarana ihany koa ny ankamaroan'ireo ministera voankasika izany raha vao mitsotra mpanao gazety fa ny fanazavana sy ny vaovao mahakasika ireo biznes samihafa ireo no ilana fanazavana avy amin'ny tompony andraikitra. Matetika vao eo amin'ny tompony andraikitry ny serasera dia efa mikatso ny fifampiresahana mba hazoana vaovao momba izany ary tsy tonga ny potitsofin'ilay ministra tompony andraikitra akory. Bizina ireo nyresahana ireo izany hoe ireo asa fitadiavam-bola ivelan'ny sehatra tsy manara-dalàna nefa mamelona olona marobe tahaka ny varotra amoron-dalana ohatra. Ny bizina izay miroborobo faritra amin'izao fotoana izao ny zava-misy ankehitriny mitarazoka ny fahamahana ny olana maro samihafa eto amin'ny firenena, ny olan'ny bois de rose, ny olan'ny mpivarotra amoron-dalana, ny olana ateraka ny bizina samihafa amin'ny toe-karena. Isan'ny fanontaniana mipetraka ny hoe ampienan'ny mpanao bizina ve ny fiverenan'ny agoa izay ambaran'ny tompony andraikitra fa efa manangasanga ankehitriny. Raha nytarehimarika ankehitriny maherin'ny 500 isanjaton'ny tanora malagasy no tsy hanasa eto Madagasikara ary asa iray alina isan-taona no tokony ho foronina entina hamanan'ny olana tsy fananana asa. Efa nitsotra ny ministry ny famoronana ny asa fa tsy hihoatra ny 5 alina sy iray hetsiny ny asa azo foronina atao anatin'ny 5 taona raha toa ka 5 hetsiny kajikajin'ny prime ministra Cool Roger. Na izany aza andrasana ny ovotoatin'ny PND avy amin'ny fanjakana ahitana taratra ny hoe anao ahoana no endriky ny ady amin'ny tsy fananana asa imasoa ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ampahany andra ampitahaina amin'ireo tena zava-misy eny Analakely no narahantsika tao tanatin'ny fandarana Alalino tamin'n'ity androany ity. Isan'ny bizina fantatra fa efa miainga ny antoerana ihany koa ankehitriny ny resaka basy fa nahinina ny nanao jery fao be ireo karazana bizina rehetra mitrangeny amin'izao fotoana izao saingy azo antoka fa mbola hiverenantsika misimisy kokoa tsiraray amin'ireo bizina ireo ao ariana. Antenana ihany koa fa hisokatra misimisy kokoa amin'ny mpanao gazety ny tompony andraikitra isatsokajiny mba hahafahana manome ny hevitra sy ny ezaka ataon'izy ireo
isanambaratonga entina nanarenana ny zava-misy ankehitriny. Ianao koa raha te hanio hevitra momba izay dia afaka manoratra ao amin'ny page Facebook Alalino. Mbola azonao jerena ao amin'ny tv.cool.mg ihany koa ity fandarana ity. Tombonkilasy tompokovavy tapitra ny fandaharantsika isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny herinanio toy izao. Veloma tompoko.